Izahay zany mampanahelo anay ty kere ty. Na mamarotsy valagna zahay tsy mahazo fa mahazo enigna enegnarivo avao, misy efatsarivo le avily mofo, avily kafe. Ny agnomby zany naho avaro'ay mahazo ariary avao, mahazo roa aly, mahazo telo aly. Ino ve tsy agnantea hery anay io? Tamy Ratsiraka zahay nisy pamo, tamy Zafy Albert zahay nisy pamo. Fa ty ila'ay izahay tsy nifidy minista. Fa i Hery ty finidy ahy mba mijery anay toko e fa maty zahay vahoaka. Io zany homagny mofo erika avao raketa tsy misy. Ambarao areo Hery io fa maty zahay. Nifidiana ahy Hery io ty fijalea ay. Mba jereve zany zahay vahoaka fa mijaly hanany zao. Zahay faritra atsimo atoy manomboky boaka Fort Dauphin manomboka efe a Beloha rezio Androy io zahay mijaly. Io vao zahay matematy vao ia ty hifidy azy ka na ho avy ty fijobogna. Zahay miratsiraky tsy nijaly. Nisy pamo zahay. Araky ministre reo tsy ilay ay ho ato fa izy ro ilay ay to hatreto kere ay. Fa izy finidy ay. Mba ampiavio areo aty re hijery ty faty ay zao. Maty boaka Beloha, boaka Beli, boaka Bekily ty faty vahoaka eo. I Hery zany tato, i Andry zany tatoy. Ino ty haraty Andry? Nagnomey hanigny amy olo maty aty zao, atsy omby aty moa tsy omby. I Andry tsy raha raty fa na nijery anay atoy nao re Antananarivo agny te hoe nao nanao propagady ty Andry. Tsy nanao propagady fa nandrombaka anay ama ty fijalea ay. Agnombe ay anay zao mahazo ray aligna avao. I Hery ilà ay atoy fa na misy ty raha alefa atoy na mandeha ropilany lany avao ambony eo ty vola. Lany avao anta agnano a Fort Dauphin ao ty hanigny. Tsy tia ahy ho anigny zao. Vola zao tsy tia ahy vahoaka. Ambarao azy zay. Zay zany ty io zany tiana ahy nanao mijaly mofo. Iaby toy no mijaly. Izahay tsy nifidy minista. Firy ty vola ame minista ao katikaty andese atoy io. Izahay vahoaka tsy jereve. Ampitongavo atoy ty hery finidy ay zahay vahoaka. Fa maty ty vahoaka toa mijaly. Mijaly tiana ahy. Ndreo anay mianatse nao miagny hane zao tsy tia ho anay io io tsy tia ho hanagny zao vola zao tsy tia ay vahoaka tamin dratsiraky zahay nihita ay ty hanigny natao ndratsiraky nihita ay ty raha natao zafy alibera ny tetezamita ty zafy alibera nihita ay ty sakafo satria nanday aritiro iereo Le avy le andesy amy fokontany agny hanegny atontantoagna mangazay le taogny ny fokontany mahazo ny vahoaka. Izahay avy ny fifidianagna pahiagny o vahoaka io. Mijaly o ana'ay io, mijaly zahay vahoaka. Zay zany tambara areo hery.